Fitiavan'Andriamanitra Ray, ny fampiraisana ny Fanahy Masina ary ny fahasoavan'i Jesosy Kristy dia tononina ho amintsika rehetra manaraka an'izao fandaharana fanorenam-pinoana eto amin'ny MCTV izao. Mbola fitiavan'Andriamanitra ary mbola planin'Andriamanitra no maha toy izao antsika. Ary matoa Andriamanitra mihevitra ny hamoky antsika ny teniny isan'andro isan'andro dia satria te hahita ny voninahiny hiseho eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izy. Ah, zava-dehibe loatra izany hoe mbola mahazo tenin'Andriamanitra izany a, dia tsika hivavaka ary mba ho tarihan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra isika. Fanahy Masina ô, tariho izahay a, mba ah, hifantoka tsara ao aminao ary ny teninao anie dia andrindra ny fiainanay a, amin'ity anio ity. Amin'ny anaran'i Jesosy a. Amen. Eny ary havana, ah, ny tenin'Andriamanitra dia mampiomana antsika ny amin'izay ho avy rehetra. N'inona izany zavatra atrehantsika rahampitso rafakapitso izay tsy antsika no manana fahefana amin'izany, fa Andriamanitra kosa no manana fahefana ary amin'ny alalan'ny teniny no ampiomanany antsika an'izany ho avy rehetra izany. Apokalypsy toko fahatelo a dia raisika ny andininy faha 15 sy ny hatramin'ny faha 17. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo ho mangatsiaka na ho mafana ianao, fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia efa haloa ny vavako. Fa hoy ianao, manan-karena sy efa niary fananana be aho ka tsy manan-java-mahory. Kanjo tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahantra, malahelo sy jamba ary mitanjaka. Dia manoro hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio amin'ny afo mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy hotafianao mba tsy hisehoan'ny henatrao noho ny fitanjahana, ary hodi-maso ahosotrao ny masonao mba hahiratanao. Fiangonana anankiray tao Laodikia ah, no niantefany ity tenin'i Jesosy ity. Ary ho antsika kristiana ry havana dia mila ah, manaiky amin'izany fampiomanana ataon'i Jesosy izany satria tsisy tian'i Jesosy ho very na dia iray aza. Na dia iray aza. Ary teto ny zavatra nitranga dia izao hoe ity fiangonana ity dia efa nieritreritra izy hoe manan-karena, tsy manan-java-mahory, izany hoe tena feno ny ao anatin'ny fiangonana, tena confort tanteraka, misosa ny zavatra rehetra. Kanefa Jesosy nahita fa le heverina faharena sy confort nananan'ity fiangonana ity, ay tena mahantra, mitanjaka, ory. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ny anton'izany dia tsotra. Jesosy mahita ny asan'ity fiangonana ity. Fantatro ny asanao hoy izy. Fa ianao hoy izy raha miasa dia izao, ianao nefa na dia miasa aza tsy mafana ianao a, sady tsy mangatsiaka ianao. Fa ny fahitan'i Jesosy a, dia matimaty ianao. Azany miantefa amintsika fiangonana amin'izao andro farany izao. Mba tsy ho votsitry ny lanitra ianao mandre an'ity hafatra ity raha kristianina ianao. Jereo tsara ny fiainam-pinoantsika, jereo tsara ny hafanana sy ny firehetana. Tsapao isan'andro isan'andro ny fiorenantsika sy ny fanoloran-tenantsika. Ndrao dia matimaty. Fa ny toetra ny matimaty na ny rano matimaty ry havana tsy hahafana vetivety mihitsy fa tsy maintsy makany amin'ny fangatsiahana. Rehefa mangatsiaka isika dia votsitra ho antsika ny lanitra. Be dia be ny sacrifice-tsika efa ataontsika ho an'Andriamanitra nefa isika miaina ao anatina fiainam-panahy matimaty. A. Mila mitandrina isika ry havana. Fa ny fijerin'i Jesosy dia mahita izy hoe ekena e, anananao daholo hoy izy mantsy an'ilay fiangonana tao Laodikia, anananao ny harena, anananao ny fananana, tsisy zavatra mahory anao. Ry havana, mitory izany hafatra izany ho antsika fitiavan'Andriamanitra. Tandremo variana amin'ny zavatra heverinao fa haha-confort ny fiainanao raha kristianina ianao. Ka hamotsitra le harena goavana izay efa omanin'Andriamanitra ho antsika. Fa Jesosy nahita hoe miverena amiko izy dia mividiana volamena voadio aho, dia ho tafiana fitafiana fotsy ianao. Androany aho, jereo tsara ny fiainam-pihazakazahanao. Amarino ny lalanao ara-pinoana. Ibebaho izay tokony hibebahana. Mifonà amin'i Jesosy. Ialao ny ratsy fanao izay mampihemotra antsika sy hamotsorantsika an'io lanitra efa nomanin'Andriamanitra io. Tena miteny antsika amin'ny anaran'i Jesosy ry havana fa tsy azo vazivaziana ny fivavahana. Ary tsy azo atao mihitsy ny mampiraikitra ny fontsika mahazo ny fontsika amin'ny zavatra heverintsika fa hampilamina ny fiainantsika. Fa Jesosy mahita e, mahita ao am-pamarana izao hafatra izao, Jesosy mahita hoe tena mitanjaka anie ianao e, tena ory anie ianao e, tena maloto anie ianao e, fa mbola omeko vahaolana indray, miverena. Androany aho, raha mbola omen'i Jesosy an'ity fotoana ity ianao, miverena amin'i Jesosy. Aoreno ao aminy aho, banjino ny lanitra izay fomaniny anao aho, fa miandry anao izy. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany aho. Pasteur Ndranto Mahenina nizara an'izany hafatra izany avy amin'ny Fiangonana Fanahy sy Fiainana eto amin'ny fandaharantsika mamintsika fanorenam-pinoana. Finaritra tompoko.